Misy olona zany zay mbola tsy hitako mihitsy na ny salovatavany ary a nametraka piquet zany miloko menamena mamaritra tany eo amin'ny toerana zay eto fokotanina Ambodifasina dia nasiany sécurité zany tamin'izay fotoana izay a miambina amin'ireo piquet ireo zany dia rehefa tonga tany amiko nitatitra avy any amin'ny faritra dia nandalo teo amin'ny toerana dia tsy tratrako tamin'izay fotoana izay nefany a ilay mpiasan'ny sécurité zany dia taty aoriana zany a rehefa tonga nefa ny tompon'ny tany monsieur le tompon'ny tany zany rehefa tonga teo zany a dia niantso aho hoe misy piquet mipetaka eo amin'ny faritry ny taniko dia tonga zany a dia hoe analan'io a président dia eo masoko moa zany dia tsoahy a rehefa zavatra tsy hita fa zavatra tsy mety dia nitsoahana ary tsisy nanakana mihitsy na le sécurité voalaza hoe niambina amin'le piquet ary dia nitsoahana le piquet dia taoriana zay zany nefa ny tonga tany amiko indray le sécurité hoe re sécurité hoe napetraka hiambina an'le piquet ireo a dia nefa nitsoahana le izy dia izy ao any nametraka anareo amin'ny toerana io dia hoe ny filatexa zany a no milaza fa tompony io tany io zany a nametraka n'io piquet io ary nanakarama reo sécurité ireo dia nefa ozy aho hoe le sécurité le piquet io any tsoahany le tompony a teo amasoko za président fokotany dia niala le izy a dia ampitao any amin'le olona nanakarama anareo dia taty aoriana rehefa tonga zany reo olona reo nilaza fa ny filatexa le tany a nitondra taratasy zany nilaza fa any filatexa io toerana nasiana piquet io dia rehefa nojereko a le toerana tsy any amin'ny faritra zay tokony hametrahana azy raha milaza izy fa any amin'ny faritra Ambodifasina Fokotany Ambohimangarova commune Ambohimangarova districtany Avaradrano kanefany a Ambodifasina tompoko dia azavaiko tsara fa commune Ambatolampy Tsimbahafotsy a district Amboditry izay mifanipaka be zany dia teo zany a rehefa nampiseho an'ilay taratasy izy a dia fatany fa tsy mazava le izy a dia niala le vazaha nitondra an'izay taratasy izay dia hatramin'izao moa zany a tsisy suite intsony le izy a tsy miverina teo intsony a reo olona reo nisy fanarahana tamin'ny olona nanajary a sy ny olona tompon'ny tany amin'izao fotoana izao ary efa nisy ny nandray vola ary efa nanaiky mihitsy izy a fa io olona io a no tompon'ny tany amin'izao fotoana izao ary nametraka zay famaritana fa azy le tany zay a ara-panjakana na hatrany amin'ny domaine na toetra fokotany a ka hatrany amin'ny commune mbola hatratra eto aloha mbola tsisy ny fanarahany commune sy ny vahiny zany mbola tsisy hatratra eto mbola tsisy ny fanotofanatany satria tamin'ity 2020-21 ty zany mbola tsisy azo commune hoe anotofanatany ety aminay efa mbola miandro zay dia hatreto mbola tsisy vahiny zany hoe anotofatany ety amin'ny commune Ambatolampy Tsimbahafotsy izy aloha zava-baovao aminay satria ety aminay zany mbola ny vahiny a akoatra ny Rajabali zany efa mpivezivezy ety aminay fa hoe filatexa zany mbola tsy dia fandehandeha firy ety aminay fa misy any zany ety fa any amin'ny hafa zany hoe anaty commune Ambatolampy Tsimbahafotsy any fa any amin'ny toeran-kafa zany Fokotany hafa nefa ananany taratasy raha ny zava-misy aloha dia mety misy taratasy osoka le izy satria tsy aty amin'ny commune dinay le izy satria commune district Avaradrano zany a le koa commune Ambohimangarova dia zay nefa district Ambodiatrimo samy hafa ny commune Ambatolampy Tsimbahafotsy zany zao amin'izao a efa mikarakara titre faux be karakara iny district eny Ambodiatrimo dia efa manomboka mikarakara zany eo anatin'ny Fokotany Valy ny anatin'ity commune Ambatolampy Tsimbahafotsy a dia efa manomboka miregle an'izay le vahoaka ety aminay amin'izao satria dio foana miteraka olana matsy le fanajariana dia ny anay zany amin'izao a zay olona nanajary ny tompon'ny tany raha vao mandritra ny roapolo taona dia tsy maintsy iny ny tompon'ny tany zany tena procédure resaka fambatana tany fanjakana monsieur le préfet bon io zany a le olona mpangataka zany mitady an'le atao hoe certificat juridique zany milaza fa ny fanjakana le tany rehefa avy eo le izy a dia makany amin'ny domaine zareo
mangataka an'le plan zany plan le tany zany dia avy eo makany amin'ny domaine dia manao ny procédure zany domaine zany hoe mijery zany domaine hoe tany azo amidy ve le tany na sa tany tsy azo amidy dia mandeha raha ohatra tsy azo amidy le izy dia manao ny procédure na rejet zany za mandeha fa signature aty amin'ny préfecture pour rejet an'le demande-na tany raha ohatra ka azo amidy le tany dia manao approbation zany aty amin'ny préfecture manao signature n'le acte de vente zay zany no procédure tsotsotra zany ny demande zany apetraka any amin'ny domaine tsy aty amin'ny préfecture dia miaraka amin'ny topo izy rehefa manao fanadihadiana mikasika an'le tany rehefa manao le procédure miaraka amin'ny topo midina sur terrain ny domaine zany mbola misy fanadihadiana ataony keo sao dia objet ana ataontsika hoe projet présidentiel le tany avao na ohatra zay dia tsy maintsy misy fanadihadiana ataony ohatra zay zay izy zany fa en principe tsy dia ela loatra iny zany ny voalazan'ny ordonnance 74/021 zany le resaka fanajariana zay hoe raha tsy manajary mandritra ny 5 taona le olona iny zany tena propriété privé mihitsy dia mila ajarian'le tompony zany le tany fa rehefa tsy manajary ao anatin'ny 5 taona izy dia azon'olona angatana le izy fa tsy maintsy transférena amin'ny fanjakana transférena amin'ny fanjakana le tany zay vao mangataka amin'ny fanjakana le olona izay akan'le izy fa ty zany ny raha ohatra ka tany-mpanjakana izy dia tokony efa nanao procédure zany le olona mioccupé an'le tany zany azony anazy fa rehefa tsy nanao izy dia azon'olona hafa angatahana le misy ka anankiray fantatra misy fifaноlanana amina orinasa lehibe eto amintsika aiza ho aiza mahakasika an'io Ambatolampy tsy mahafotsy sy Filatex io monsieur le préfet ny olona an'io zany le izy le tany zany efa lasan'olona privé zany dia efa nazava be daholo ny taratasin'ny olona zany efa nandeha tany amin'ny domaine efa nanaraka le procédure nazavaiko teo dia efa misoratra am'le olona io zany le tany efa nisoniavina taty amin'ny préfecture ny acte de vente dia efa nazy le izy ny dia tsy haindreo moa zany hoe natonga an'le hoe le orinasa Filatex zany hoe naka an'le izy indray satria endrikendrika ny tantara io fa tsy nisy dossier ny Filatex mihitsy zany nandalo taty aminay hoe nangataka ny tany io dia eo zany le olana nefa le tany zany efa misy zorma mazava be zany dossier aty aminay zany ary ananany dossier zany satria efa vita procédure normal avy any amin'ny domaine zany le tany dia famaranana ny fangatahana tany aty aminay misy niany le acte de vente zany dia efa vita somita aty le izy dia zay nyfandehana le procédure le an'ny Filatex zany ohatrany hoe any avaradrano le izy nefa le tany ty zany misoratra tsara aty amin'ny aty Ambohidratrimo eo zany le olana fa ino tsy anjara amin'ny préfecture no mamaha le conflit ohatran'izay zany fa mety misy procédure hafa zany mamaha an'izay olana zay zany hoe afaka miditra an-tsehatra ve zany Filatex amin'ny fampiraran'ireo olona ireo koa ohatra n'ilay kale hoe nanajary nandritra ny 5 taona nefa tsy nisoratra tany fa niazy indray nefa nisoratra mety mbola afaka hifampirarana ve ny toe-javatra ohatr'izany ty moa le araka le fanazavako teo ty zany tany-mpanjakana mihitsy ty tany-mpanjakana mihitsy ty dia zay nanao procédure voalohany ka nahazo azy voalohany zay ny tompony fa tsy possible hoe afa théoriana indray zany Filatex avy angataka an'le izy nefa efa misoratra amin'ny olona izy zay zany le anina satria eo tsy voafetra n'le 74/021 zany fa efa misoratra amin'ny olona le izy tsy azonao alaina tsony tsy possible tsony